Falamitsika ndray isambaravarana raha vo mitafa amitsika mapita izao sopapany bet 261 izao noho izany to classe vavy andeha osikafatsika izy ity amin'ny fampatsiahivana ny valiny omaly mikasika ny 450 ny valiny loto 450 omaly tamin'ny fito ariva kosa dia ny 44 1 5 3 manana lela vola iadivana isika ao antotona ny combi cagnotte dia 32 981 760 ariary. www.bet261.mg tia azo bonus ve ianao? misorata anaranary amin'ny tranonkalan'ny bet 261 ary mampidiry ny teny miafina arahiny code de parrainage coach 261 iarahantsika amin'ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Mila love ary mahazo ny bonusinao ato amin'ny ilay tranokala mahafinaritra indrindra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tsisy tsaritra ihany moa iny resaka omaly iny efa tsisy ninazotsika tenaina fa ndeha kosa ity manaraka ty ataotsika tahaka ny adimangrizy voaloha avy hatrany dia masony iaraka isika iazakazaka ao Cagnes sur Mer iary ny amboarany roba capeur ao anatin'ny PMU Quinte Plus. Azakazaka amin'ny refy efajato sy roa arivo metatra eo amin'ny toerana Marindrano atelier izy io arahantsika amin'ny efatrora lasaka folo minitra eto Madagasikara. Enina amby folo eo no isan'ny mpandray anjara tsy ena izy non partant na tsia ao akavino izy ny tady. Ny larina fasivy Alexandre Lemaître sy ny 5 benoiste no apetrakintsika ho base. Stéphane Pasquier kosa larana faharoa, Odry larana fahafito, ary Théo Bachelot larana voalohany no raisitsika ho belle chance. Mitandrema ihany amin'ny larana fahatelo amby folo Vincent Cheminot 11 Eddie Ardouin ary ny 14 Maillot. Reo outsiders. Manana délaissé telo isika anjaranareo mieritreritra raha akazy 16 Velon, 12 Duporte, 15 Christian Demour. Reste tsara ireto favori ireto ahafanao mandahatra any ianao 2 Stéphane Pasquier, 5 Benoiste, 9 Alexandre Lemaître. Coup de cœur aloha ho an'ny 4 Pierre Chaboudo. Ireto no eritreretinay ho dimy tonga voalohany anjaranareo manao ny anareo 5 dia arahany 9 toizany 3 manaraka azy eo 2 ary faranany 1. Inona marina ary no ataondreo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao Quinte 261 zareo. Milalova mandritra ny herinandro ary mahazony ohatra ny 5 tapitrisy ariary be izao. Ny tontona izay tsy tsahatra ny akatra isanandro. Telo arivo ariary monja ny fandraisana anjara Quinte 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Flash 261 dia manolotra ho anao ny PMU Bet, lalao azakadazovaly izay ahitanao ny tombony lehibe indrindra eto Madagasikara. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ny M Vol. Tsindro avy hatrany ary ny dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ny tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M Vol. Flash 261 milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Be dia be ny zavatra mitrangy amin'ny fiainan'olona fa vitsy kely zany olona hoe manan-karena tapoka izany. Ianao mety ho tafiditra ao anatiny raha miara milalao aminay ary ao avy hatrany ary ny sopapany Quinte 261. Ao Pont de Vivo isika iavy ny amboarany Van Barbeau. Atelier mirefy 504 metatra izy io eo ambony marche fer enina amby folo isan'ny mpandray anjara. Arahantsika amin'ny fito latsaka fahatelo eto Madagasikara ary réunion 5 course 3. Ny larina fafito Incha sy ny larina fafolo devienne no apetrakintsika ho base.
ny telo Dogabel, valo Maurice ary ny voalohany Lamazière no belle chance atsika. Ireo outsiders kosa dia ny efatra Bakaert, 12 Foucault ary ny efatra ambin'ny folo Rue. Ratsiratsy ny valo farany ho an'ireto telo manaraka ireto ny telo ambin'ny folo Nicolas Germain Lefebvre, dimy ambin'ny folo Guillaume Lemoine ary ny fahadimy Tonnerrieux. Antenaina ahitona vokatra tsara ao ny favoria folo De Vienne, fito Hench ary ny fahavalo Maurice. Ny kodikôrantsika dia raisiny Guelpa. Ny voalohany larana amin'ny kentetypatsika koa dia mbola raisiny Guelpa toy izany larana fahafolo, fahafito, voalohany ary faranany fahavalo. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mazahoaka cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo ny izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Arak'ilay teneko teo ny zavatra tapaka matetika dia ratsy foana, tapaka be manaitra tapaka izany. Fa le manakarena tapaka izany tsy hotsika. Avy hatrany dia miran'ileo sambatra ery iaraka rehetritsika ao anatin'ny Sportybet. Meo malalaka ary ireo rehetrarehetra izay mpakafiny resaka baolina kitra. Iady indray ny ekipan'ny Burnley FC sy Manchester City. Maka ny Manchester City tsika amin'izay mazava ho azy ao amin'ny Ligue 1 France kosa FC Stade Rennes ifandona amin'ny FC Lorient. Maka ny FC Stade Rennes isika ireo olona 1.72 ny cote hoandreo lalao ireo afampitomboya amin'ny lela vola izay anaisana ho anjara. L'autobet dia manolotra ho antsika ny multitirage combi million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fifanitolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Zay teny paladia dia risika iroso eny kitikely miatrika ndray sika ny atao hoe l'autobet izay efa hainareo tsenjery ireo fisariana ny bola 5 sy 4 ndao asaitsika ireo police de jeu ao amin'ny tsikitsikina tanteraka no angalana sary an'izy ireo asehoanao avy hatrany. Reto ndray zany zareo ny vokatry ny fisariantsika tamin'ity anio ity tao anatin'ilay multitirage 450 tamin'ny raika ambin'ny folo ora 12 44 50 24 tamin'ny ray ora tolakandro 6 45 15 23 tamin'ny telo ora indray 8 38 42 33 tamin'ny dimy ora kosa 18 37 10 40 ny vokatry ny fisariana ny 535 tsika dia ny 13, 24, 21, 1 et 35. Raha lava hono zany ny teny dia verina soa raha lava ny azo misy zavatra very be dia be ao fa ianareo tsy avelanay ho very fotoana nijery anay teto milalaova mba ahafahanareo mahazo mba andraisanareo ireo lela vola be dia be miaraka amin'ny bet 261 azadino misy le atao hoe multitirage izay anaitanana antsika rehetrarehetra fa indimy tsy miato isika manao ny tirage isan'andro any 450 amin'ny raika ambin'ny folo amin'ny telo ambin'ny folo amin'ny dimy ambin'ny folo amin'ny fito ambin'ny folo ary amin'ny sivy ambin'ny folo ora vazivazy ihany zay mino zay fa fantatrareo izay vaovao sy maresaka izay rapitso dia ny namana sarindra indray no hanolotra anareo ity fandarana ity ny tena kosa dia manao mandram-piona tokila sy tokofafy.